Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Le Dieu de toutes les impossibilités exauce ta prière. En effet, ta lumière poindra comme l'aurore et ta guérison germera promptement. La justice marchera devant toi et la gloire de l'Éternel t'accompagnera. Que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Ta gloire, Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Lève-toi donc, sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Omnilani tata
Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray. Angeluva sai mamimi fu, si fianana mandrakizay, voninahitra itasimba olo. Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray. Amirai luarano misu, ufatani marachizai, saya bidi cawe marusu. Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray. Zanaka be intrafo, zanitari kati faizai, nefa tsy manahita milo, vefa velona mandrakizay, mifaliliobily. Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray. Mifanahy ny ray am-poko, zay mitarika antsika izay, sy mananatra antsika oso, no mitondra antsika ankay. Mifaliliobily. Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray. Matoky miravo mifany, fasontsika ny lapany ray, mihiramihiramiromy, fiadanana mandrakizay, mifaliliobily. Fauisika iaona indray, mifaliliobily. Fauisika iaona indray. Aleluia, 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 aleluia. Mbola faly miarahaba anareo tsiraray everan-tany aho anio alakamisy fa 4 ny volana jona 2026. Ry ava malala ao amin'ny tompo, isaorantsika lehibe ny tompo Andriamanitra antsika noho ny fitiavany, satria mbola afaka tsika mivory eto
hivavaka hideran'Andriamanitra ankalaza azy noho ny fitiavany sy ny famindram-pony. Araka ny hira izay entsika teo amin'ny teny vazaha dia manambara ny amin'ny hoe fais ma voir ta gloire. Mangataka amin'ny tompitsika mba hahita ny voninahiny. Alleluia, alleluia, alleluia. Oka tsika tena hita ny voninahitr'Andriamanitra, zay no anatonantsika eto, zay no ivoriantsika eto. Ary ny hira amin'ny teny gasy dia manambara ny amin'ny hoe ao lanitra tsara tokoa. Alleluia. Tsara tokoa ny ao an-danitra ao, tena tsara tokoa. Ity tany izay iainantsika ity dia mandalo ihany, ary tsisy soa amin'ity tany izay iainantsika ity. Ny soa azontsika ity dia ny fifaliana ao amin'i Jesosy, ao amin'i Jesosy rery ihany no ananantsika soa eto amin'ity tany fandalovana ity. Ka hivavaka isika alohany andraisantsika tenin'Andriamanitra amin'izao andro alina mangina izao, satria izay no atongavantsika eto hivory isika ho an'i Jesosy, anaja azy, ankalaza azy. Na oviana no enoinao izao fotoam-bavaka izao dia oka ny fanahinao tena hifantoka tsara ao amin'ny tompo satria izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra ary tsara indrindra. Hivavaka antsika tompoka hiantso ny tompo Andriamanitra antsika, hiantso ny fanainy anatrika antsika eto ampahery antsika amin'izao andro alina mangina izao. Hivavaka antsika tompo. Jesosy tompo misaotra mankalazanao. Lidera Jesosy satria Andriamanitra velona sy mahery anao, Andriamanitra lehibe indrindra ianao ary tsy misy toanao. Misaotra anao zay Ray Malala satria mbola afaka mivavaka aminao amin'izao andro alina mangina izao. Misy Ray Malala tsy afaka intsony na dia ny iaona aminao fa izahay dia mbola nomenao famindram-poa, mbola fanay mivory toy izao Jesosy. Miantso anao, midera anao, mankalaza anao, manome voninahitra anao, satria Andriamanitra velona ianao, Andriamanitra tsara indrindra ianao. Ary araka ny hira teo Jesosy tompo dia tea hita ny voninahitrao izahay Jesosy. Ampahitao ny voninahitrao zay tompo malala satria tea hita ny voninahitrao. Jesosy tompo ianao no Andriamanitra tsara indrindra, ianao rery ihany no Andriamanitra tsara indrindra, tsy misy Andriamanitra hafa ankoatranao. Ka misaotra anao izay, mideranao, mankalazanao, oeto ny fanahinay hiditra ao amin'ny toerana masina ao an-danitra ao amin'izao ora sy fotoana izao. Tantany ny zanakao tsiraray avy, tao ny zanakao tsiraray avy, anatona anao amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana, satria Andriamanitra velona sy mahery anao. Ka misaotra anao izay satria mbola afaka mivavaka eto amin'izao andro alina izao. Mangataka aminao tompo satria manambara ny hira amin'ny teny gasy teo fa ao lanitra tsara tokoa izay fonenana mandrakizay. Jesosy tompo, engany tena ho tanteraka aminay tsiraray avy izay mandalo eto izany. Engany ho tanteraka aminay izany Jesosy ka tena ho tafiditra ao an-danitra tokoa izahay izay mandalo eto satria mandalo izay ty ambonin'ny tany Jesosy. Ka zava-poana izao fiainana izao satria very izay potika izahay mandrakizay ny fiainanay raha ohatra ka tsy ao aminao izay Jesosy. Fa mila anao izay Jesosy, mila anao izay Jesosy mba ho velona mandrakizay ny fiainanay Jesosy, ny tenanay, ny fanahinay, ny mombanay Jesosy. Tompo malala ianao rery ihany no afaka mamonjy anay, ianao rery ihany no afaka manavitra anay, ka misaotra anao izay. Jesosy tompo, ianao ihany koa Jesosy no efa niteny roay ny devoly. Ka raisinay Jesosy ny hery fahefana, androanay ny asan'ny fahavalo rehetra izay mitady anelingelina anay amin'izao fivoriana masina tsy arorom-paratsiana izao. Ka didinay na raha Jesosy efa Nazareta, ny asa maty Satana rehetra, zana-tsipika izay mitady alefa ny anafika anay dia adorana amin'ny rano Jesosy efa Nazareta zany, velana davakiny zany, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny tenanay, miala na roapotena amin'ny rano Jesosy, miala ny devoly be Beelzeboba, fody roina amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny ankonanay,
potipotena amin'irany Jesosy ny samata satana rehetra ravaravana amin'irany Jesosy potipotena amin'irany Jesosy da afaka ny elo plasinareo hitsakitsahana amenarana ela hitsakitsahana amenarana ela mahay ny afo ny tompo ianareo da afaka ny elo plasinareo miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny ankonanay miala amin'ny asan'Andriamanitra efa resanareo ravaravana amin'irany Jesosy miala ianareo miala dia volony Jezebela fodoroina amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy eto tanareo miala dia volony Siraina fodoroina amin'irany Jesosy ravaravana amin'irany Jesosy miala amin'ny ankonanay miala amin'ny asan'Andriamanitra dorona amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy miala ianareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana miala dia volony mpamosavy fodoroina amin'irany Jesosy fodoroina amin'irany Jesosy ravaravana amin'irany Jesosy dia volony mpamosavy ny fanaratsy rehetra izay mitady halavitra amin'ny alalan'ny écran dia fodoroina amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy dia volony kritika dia volony fanaratsiana rehetra tsisy ambiny izany fa potipotena amin'irany Jesosy ravaravana amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa resinareo ravaravana amin'irany Jesosy dia volony fialonana dia volony fankalana potena amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy izay mitsangana manohatra ny asan'Andriamanitra izay mitsangana manohatra ny zanak'Andriamanitra dia fodoroina amin'irany Jesosy ny asa ratsy rehetra izay entiny tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa ny rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandravarava ny asan'ny fahavalo rehetra potipotena amin'irany Jesosy potipotena amin'irany Jesosy davaka ny elo plasinareo davaka elo plasinareo miala dia voly alaka fahafatesana fodoroina amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy miala amin'ny ankonanay miala amin'ny tenanay miala amin'ny asan'Andriamanitra miala dia voly alaka fahafatesana potena amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy faresanareo miala dia voly tondra tahotra rehetra fodoroina amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy miala amin'ny tenanay miala anaty ny fo fodoroina amin'irany Jesosy miala anatin'ny saina dorona amin'irany Jesosy miala amin'ny ankonanay tena amin'irany Jesosy ravaravana amin'irany Jesosy ravaravana amin'irany Jesosy efa resanareo miala dia voly ny accident dia voly ny accident dorona amin'irany Jesosy miala amin'ny ankonanay miala amin'ny asan'Andriamanitra potipotena amin'irany Jesosy ravaravana amin'irany Jesosy efa resanareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resanareo miala dia voly ny dragona dorona amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy ravaravana amin'irany Jesosy fa may dia voly menarana ela potipotena amin'irany Jesosy potipotena amin'irany Jesosy rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandravarava mana potipotika ny fahavalo rehetra efa resanareo miala dia voly vazimba fodoroina amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy dorona amin'irany Jesosy miala dia voly mikalan'olo dorona amin'irany Jesosy ravaravana amin'irany Jesosy miala dia voly fanompo-tsampy rehetra ny vava ratsy rehetra ny fanonana ny anarana ny ambadibadikany dia fodoroina amin'irany Jesosy amin'ny fomba tsampy rehetra tsisy ambinina tsy makasika anay tsy makasika ny ankonanay fodoroina amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy ravana amin'irany Jesosy ny tompony miady anay izay kosa dia angina potipotena amin'irany Jesosy ny asa vavalo rehetra tsisy makasika anay tsisy makasika anay amin'irany Jesosy Ranazareta karakofony ranao izay tompo malala oka andanao andrakitra anay miala dia voly mikalan'olo fodoroina amin'irany Jesosy potena amin'irany Jesosy miala dia voly sanpetra potena amin'irany Jesosy efa resanareo rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandrakitra tokantranonay mangatany rano Jesosy andrakitra anao sy manodidina anao rano Jesosy mandrakitra anay sy ny ankonanay rano Jesosy mandrakitra sy ny ankonanay ranao Jesosy ranao Jesosy mandrakitra anay ka misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra anao izay Jesosy malala o rakofony ranao ny ankonanay tsiraray avy rakofony ranao ny zanakao tsiraray avy ato anatin'izao en direct izao rakofony ranao ny toerana misy anay tsiraray avy oky anao tompo eo aminay oky anao tompo no anjaka eto aminay amin'izao ora sy fotoana izao oky anao eo aminay Jesosy malala o mila anao izay ampianaro zay fanay masina mila ny fampianaranao zay fanay masina ianao no mpampianatra endry ianao mpampianatra lehibe indrindra ka ampianaro zay fanay masina o avao zay fanay masina o amin'izay tianao anamboarana anay amboary zay fanay masina satria anao le fanay iray ianao lehibe indrindra oky anao hiasa aminay oky anao no hitaridalana oky anao no hiteny eto oky anao no hiasa eto fanay masina fizay dia fitaovana fotsiny ihany ka midiran-tsehatra fanay masina midiran-tsehatra ianao oky anao no hitaridalana anay eto oky anao ny anamasina anay eto oky anao ny anovanay eto ka mitenena fanay masina mitenena fanay masina o tenena fanay masina mitongava fanay masina mitongava fanay masina fenoianao izay amboary izay fanay masina ho tario izao fotoana izao ianao le fanay masina iray ianao le eto aminay mandrak izay eto amin'ny tanay mandrak izay misaotra fanay masina oh Seigneur alléluia misaotra fanay masina misaotra Jesosy eto anao fanay masina misaotra fanay masina alléluia misaotra anao fanao mpampianatra endrika misaotra fanay masina misaotra Jesosy misaotra Jesosy alléluia misaotra Jesosy alléluia amen
Aleluia. Saotra ny tompontsika ry havana efa eto ny fanahy masina ka raisitsika ny tenin'Andriamanitra izay ampianarany fanahy masina antsika izao a dia raisitsika ny tenin'Andriamanitra alohan'ny fotoana dia henoko ny fanahy masina ny teny aloha zahako nokatra baiboly zany dia henoko izy ny teny hoe salamo 101. Aleluia, aleluia. Izay no anampahafantariny salamo 100 izany. Aleluia. Azafady kely fa mihetsika ny caméra satria alaiko ny chargeur tokony téléphone ray azafady. Salamo 101 izay nambarany fanahy masina teo dia io zany no raisitsika zany anio hivafahantsika rehefa avy eo. Matoa ny teny tonga amintsika dia misy antony izay satria ho antsika tsiraray avy tena misy antony ka ho raisitsika zany ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny boky ny salamo 100. Ny salamo dia veriko indray tsy toko satria hira tononkalo vavaka dia atao zany hoe faha ka ho raisitsika zany tenin'Andriamanitra salamo 100. Izy io dia nataony Davida zany io salamo 100 io. Dia vakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo dia miangavy ianao hiaino tsara ny tenin'Andriamanitra amin'izay tonga dia azava aminao ny tiany fanahy masina ambara amintsika zany dia azavaina fohy avy eo dia hivavaka isika. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Salamo 100. Ny titra ato amin'ny baiboliko dia vaky toy izao: manaiky anaja ny marina ny mpanjaka, famindrampo sy fitsarana no ankalazaiko ianao. No ankalazaiko, azafady, averitra mpandeha. Famindrampo sy fitsarana no ankalazaiko. Ianao Tompo no ody raiko. Hitandrina ny lalana marina aho. Raha oviana no tonga aty amiko ianao. Andeha amin'ny fahitsiny foko ao anatin'ny tranoko aho. Tsy ampitoetra zava-dratsy eo anoloan'ny masoko aho. Alako ny fanaon'ny mpivadika, tsy ho azony izany aho. Alaviriko ny fo maditra, tsy ankasitraka izay ratsy aho. Izay manendrikendrika ny namany mangingina dia ho fongorako. Izay miandranandrana sy miavonavona am-po dia tsy zakako. Hijery izay olona mahatoky amin'ny tany ny masoko mba hitoerany ato amiko. Izay mandeha amin'ny lalana marina no anompo ahy. Tsy mba hitoetra ao anatin'ny tranoko izay manao fitaka. Tsy mba hijanona eo anoloan'ny masoko izay milaza lainga. Aringako isa-maraina ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany, mba amongorako ny mpanao ratsy rehetra tsy ho eo, azafady tsy ho ao an-tanànan'ny Tompo. Amen. Aleluia, aleluia. Ry havana, i Davida mpanjaka no ny teny eto. Jerevana ny tenin'i Davida eto ny teny ambarany dia tena hoe ny olona izay miara-mipetraka aminy, ny olona izay hipetraka ao aminy satria izy ilay mpanjaka tsy ny Davida fatatsika tsara, dia tena hoe fidiny izany. Aleluia, aleluia. Fidiny ny olona iaraha-miaina. Amen. Isika manao ahoana? Manao ahoana isika? Eo ny namana, eo ny olona iarahana, tokony tsika hitandrina ihany koa. Jerefa i Davida mpanjaka dia mitandrina ny tenany izy mba tsy ho voakasikasiky ny faharatsiana. Aleluia. Voninahitra n'Andriamanitra. Mitandrina mafy ny tena sy ny fifanainy izy. Raha ny haino tsara ny tenin'Andriamanitra teo ianao dia tena mitandrina mafy mihitsy ny lalana marina i Davida. Amen. Isika ve toy izany koa tompoko? Amen. Isika ve toy izany koa? Tokony hitandrina lalana marina isika. Tokony hiala amin'ny ratsy, tsy mipetapetaka amin'ny ratsy isika. Na ohatra ary ny ao an-tokantranonao mbola tsy manaraka an' Jesosy, na efa tao amin'i Jesosy dia niverin-dalana, dia tsy manaraka ny ataony ianao tompoko, fa mijoroa. Amen. Mijoroa ao amin'ny Tompo. Amin'izay faly aminao Jesosy. Mila mijoro foana isika, na olona
manaraka ny tompony ao an-tokantranonao miara-miaina aminao, na olona tsy manaraka ny tompo ny ao an-tokantranonao miara-miaina aminao. Amen. I Davida, izy mpanjaka, dia tena hoe manana droit izy zany amin'izy ilay mpanjaka mifidy ny olona mipetraka ao aminy. Jerevy tsara ny teniny eto. Jerevy tsara ny teniny eto. Tena hoe na dia mpanjaka izy dia tsy manaiky iray kolikoly amin'ny faharatsiana. Aleloia. Tsy manaiky iray petsapetsa amin'ny faharatsiana. Amen. Itsika manao ahoana tompoko? Itsika manao ahoana? Tokony ho toy izany koa isika. Tokony tsy akasitraka ota isika. Tokony hiala amin'ny ratsy isika. Tokony hijoro isika. Tsy hanaikinaiky zavatra ratsy intsony. I Davida dia nijoro izy. Nijoro i Davida. Raha ny haino tsara ny ten'Andriamanitra vakiana teo ianao dia tena hoe hijery izay olona matoky amin'ny tany ny masony. Aleloia. Hijery izay olona matoky amin'ny tany ny masony mba hitoerany ilay olona ao aminy izany. Amen. Tsy manaikinaiky foana i Davida, tsy miaramiaraka foana amin'ny faharatsiana izy. Isika koa tokony ho toy izany. Tokony mandà izay zavatra ratsy isika. Efa naharesy izany va ianao tompoko? Efa naharesy ny ratsy va ianao tompoko? Sa tianao loatra le havanao? Tianao loatra le ankonanao? Tianao loatra le namanao? Tianao loatra le mpiara-miasa aminao dia ekena daholo zavatra izay misy eo? Ry havana, ho very ianao. Ho very any amin'ny elo raha makasitraka izay ratsy. Oka tena hijoro isika. Oka tsika hijoro. Ireo zanak'Andriamanitra izay lasa rehetra teo aloha, izay efa tafiditra lanitra, dia nijoro, niady tsara koa izy ireo tsirairay avy. Ka isika isam-batan'olona tsy maintsy miady tsara koa izay vao tafiditra lanitra. Amen. Tsy maintsy miady tsara koa isika izay vao tafiditra lanitra. Amen. Raisiko ny ten'Andriamanitra ny diny voalohany hoe, narany Jesosy Tompo hoe, famindram-po sy fitsarana no ankalazaiko. Izay zany no ankalazainy Davida. Amen. Famindram-po sy fitsarana no ankalazaiko, hoy Davida eto. Amen. Dia nitoy dia hoe, ianao tompo no hoderaiko. Amen. Ny tompo Andriamanitra no hoderainy, izy tsy mijery olona. Ianao tompo no hoderaiko. Amen. Tokony hijery ny tompo Andriamanitra koa isika. Tokony hijery any tompo Andriamanitra koa isika. Andiny faharoa. Hitandrina ny lalana marina ao. Aleloia. Tatarao izany. Mila mitandrina ny lalana marina isika. Raha oviana no tonga aty amiko ianao. Amen. Eo izy mametraka fanontaniana hoe raha oviana no tonga aty amiko ianao. Efa mba nametraka izany ve ianao amin'ny tompo, mba hiaonany tompo aminao. Mba hiaonanao amin'ny tompo. Tokony angetaeta isika hiaona amin'ilay tompo Andriamanitra antsika satria izy no naharintsika. Izy no naharintsika ilay raintsika lehibe indrindra. Dia tokony angetaeta mihitsy isika hiaona amin'ilay raintsika. Hiaona amin'ilay raintsika izay any an-danitra. Tokony hanana etaeta isika ny fanahintsika, tokony tena hoe soify ny présence de Dieu. Tokony tena soifitsika, tokony tena angetaetsika hiaona amin'Andriamanitra, ahita ny tavan'Andriamanitra. Tokony ho izay tsika zanak'olombelona rehetra mihitsy. Izay mahatonga Davida teny hoe raha oviana no tonga aty amiko ianao. Amen. Dia nitoy dia hoe andeha amin'ny fahintsiny foko ao anatin'ny tranoko ao. Amen. Ry havana. Andeha amin'ny fahintsiny fony ao anatin'ny tranony izy. Ahoana ny fomba fiainantsika ao tokantranontsika ao? Ahoana ny fomba fiainantsika ao amin'ny trano iainantsika? Mandeha amin'ny fahintsiny fontsika tahaka ny Davida ve isika tompoko? Amen. Mandeha amin'ny fahintsiny fontsika ve tsika tahaka ny Davida ao tokantranontsika tompoko? I Davida dia mahasamy teny mihitsy hoe andeha amin'ny fahintsiny foko ao anatin'ny tranoko ao. Amen. Tokony andeha amin'ny fahintsiny fontsika koa tsika ao amin'ny tokantrano izay misy antsika. Fa tsy akory hoe any ivelany tsara fanahy be dia tonga ao an-trano olon-doza be. Ry havana, mila tsika tena mitandrina mafy. Mila tsika mitandrina mafy. Andiny fahatelo.
tsy hampitoetra zava-dratsy eo anoloan'ny masoko aho. Alako ny fanao ny mpivadika tsy ho azon'izany aho. Amen. Ry havana, oka isika anala zava-dratsy eo anoloan'ny masontsika. Tahaka ny Davida, tokony tsy zava-dratsy toetra eo anoloan'ny masontsika. Tokony ho zava-tsoa no hita amin'ny masontsika. Tokony zava-tsoa ao amin'ny tompony hita amin'ny masontsika eo alohantsika. I Davida dia nite mihitsy tsy hampitoetra zava-dratsy eo anoloan'ny masoko aho. Amen. Fianarana lehibe ho antsika izany. Inona no zavatra jeren'ny masontsika? Aleloia. Inona no zavatra andanian'ny masontsika fotoana? Mila mitandrina isika. Mila mitandrina isika tompoko. Diovy ny masonao amin'ny rano Jesosy. Diovy ny sainao amin'ny rano Jesosy. Diovy ny sofinao amin'ny rano Jesosy. Diovy ny mombanao manontolo amin'ny rano Jesosy, ny vava koa, satria ratsy ny rano Jesosy manadio antsika dia maloto isika, maloto ny fanahintsika. Davida dia niteny hoe tsy hampitoetra zava-dratsy eo anoloan'ny masoko aho. Amen. Arovo ny maso, tokony tsy andranandrana, tokony tsy avinavina, tokony tsy zaozao. Maro be zavatra tarihan'io maso io. Mila mitandrantsika tompoko. Ny maso mampijejojejo, ny maso mampirearea. Mila mitandrantsika tompoko. Mila mitandrina. Ny maso tia izao tontolo izao. Diovy ny maso amin'ny rano Jesosy. Diovy amin'ny rano Jesosy. Diovy ny maso amin'ny rano Jesosy. Dia hoy ny teny Davida hoe, alako ny fanao mpivadika tsy ho azo izany aho. Amen. Ala ny mpanao mpivadika. Ala ny fanao mpivadika. Tsy ho azo izany aho izy. Okontsika dia ho toy izany koa. Okontsika teny hijoro tsara mba tsy ho azo izay olona mivadika amintsika. Maro be ny olona mivadika. Maro be ny olona mivadika. Ny tompo ampitandrina antsika. Marina izany. Ny tompo mampanohy foana Jesosy rehefa misy zavatra iseho. Aleloia. Mangataha amin'ny tompo mba ahitanao ny zavatra ho avy, mba hiambenanao. Amen. Ny tompo mampafantatra, satria mazava be ten'Andriamanitra eto hoe, alako, teny Davida, alako ny fanao mpivadika tsy ho azo izany aho. Maro be ny olona mivadika. Ary ny teny mihitsy tsy ho azo izany aho. Ka mangataha amin'ny tompo ampahiratany tompony masom-panahinao, dia ampiambelana ianao amin'ny lalana hodiavinao. Aleloia, aleloia. 4, alaviriko ny fo maditra, tsy hankasitraka izay ratsy aho. Amen. Mila tsika manalavitra ny fo maditra, tokony hanampahendrena isika. Mila tsika manana fahendrena ao amin'ny Jesosy. Aleloia, aleloia. Mila tsika manana fahendrena ao amin'ny Jesosy. Tokony tena hiala tsika amin'ny fo maditra, manalavitra an'izany, manalavitra ny fo maditra. Mila tsika manana fo endry. Ao amin'ny tompontsika dia manana fo endry. Miala amin'ny ditra zany. Ny fo maditra dia tsy mankatoy. Ny fo maditra dia manao izay tiany atao. Ny fo maditra dia manaonao foana. Tena mila manalavitra ny fo maditra tsika tahaka ny Davida. Aleloia, aleloia. Tena hoe fampianarana lehibe ho antsika mihitsy eto ny toetra ny Davida. Dia hoy ihany tenin'Andriamanitra hoe, hoy ihany teny Davida hoe, tsy hankasitraka izay ratsy aho. Amen. Okontsika tsy hankasitraka ny ratsy. Mbola maro ny mankasitraka ratsy. Efa hita zao fa zavatra ratsy dia mbola ankasitrahana, ekena tanteraka. Raha tsy miteny ianao fa mijery fotsiny, fa tsy manao fanaon'ilay olona, tsy manao to azy, fa tsy mankasitraka. Mahita olona misotro toaka nefa tsy te hisotro intsony dia mbola misotro kely ihany miaraka amin'ilay namana. Nefa fantatra fa zavatra ratsy. Eo koa sigara, mbola mandray kely ihany. Eo koa zavatra hafa. Ry havana, mila mitandrantsika. Mila mijoro isika raha te hiditra ny lanitra. Raha te hiditra ny lanitra moa izany, izay ny ambara eto. Raha te hiditra ny lanitra dia mila tsika mijoro miady ny ady tsara. Oka hiady ny ady tsara anao, ianao, ny amin'ny mombanao manokana. Dia mivavaka ho an'ny hafa. Tondra ny hafa eo amin'ny tompo fa ny adinao tsy maintsy hatrehinao. Enao aloha vonjeo ny fanahinao. Dia izay ianao vao afaka hamonjy ny hafa. Satria ahoana moa ny hamonjentsika fanan'olona hafa raha ny itsika ary tsy voavonjintsika akory. Aleloia.
Ny antsika raha mbola problème be tahaka n'inona, mbola tsy mankatoa an'Andriamanitra, tsy mankatoa Jesosy nefa andeha hamonjy ny hafa. Fa tsika aloha no manatona Jesosy mibebaka. Itsika aloha no ovain'i Jesosy, itsika vao afaka ho témoignazy. Alléluia, alléluia. Isika mihitsy aloha no ovain'ny tompo, zay vao afaka témoignazy. Alléluia. Zay tsika vao afaka hitarika olona hafa. Fa raha itsika mbola manao fanao tontolo izao, tena mbola manao fadalala be, ahoana no anarahan'ny olona izay ambarantsika? Fa tsy maintsy vavolombelon Jesosy isika, vavolombelona hita taratra fa tena an Jesosy. Fa tsy hoe iny mpitondra fivavahana iny zao toetran'iny, ry havana, tsy hatarik'olona ho any an-danja fa vao mitondra olona any amin'ny elo. Mila tena mitandra antsika tompo. Izay le hoe tsy hakasitraka izay ratsy aho. Alléluia. Mila tena tsy makasitraka ny ratsy. 7, izay manendrikendrika ny namany mangingina dia ho fongorako. Alléluia. Jerefy tsara fa tena hoe raha olona anoloantsika no miteny eto dia tena hoe olona tezitra. Jerefany teny Davida io. Jerefany teniny averitra mandeha hoe izay manendrikendrika ny namany mangingina dia ho fongorako. Alléluia. Zany hoe fantany tsara zany zavatra miseho ao amin'ny toerana misy azy. Satria izy mpanjaka izy dia tena hoe ho fongorana zany izay manendrikendrika ny namany mangingina. Tsisy mihitsy zany ny fanafanaratsiana ambadibadika eo anatrehan'i Davida zany. Tsisy mihitsy zany no hoe manaratsy ny namanao ambadibadika ao. Be dia be mantsy ny olona manao an'izany. Be dia be ny petsara velatsia. Be dia be. Nefa jerefy Davida eto izay manendrikendrika ny namany mangingina dia ho fongorako. Tena ho fongorany mihitsy. Jerefy ilay endrika ilay mpitondra ny fanjakana. Dia Davida zany tamin'izany fotoana zany, jerefy ny toetrany. Manao ahoana zany ny ara-panahintsika? Tsika ve mahajoro tsara tokoa? Tena mila mitandra antsika. Izy tena hoe izay manendrikendrika ny namany mangingina dia ho fongorako izy. Ho fongorany. Zany hoe raha eny tonga dia mety tonga dia hoe andana sambory, tonga dia fonoina. Satria izy tsy nampanjaka. Dia hoy toy ny teny hoe izay miandranandrina sy miavinavina-po dia tsy zakako. Amen. Alléluia. Hitanareo zany? Ny fiavinavonana, ny miandranandrana sy miavinavina-po izy dia tsy zakako. Amen. Ary tena marina zany. Tsy tsara mihitsy ny fiavinavonana, tsy tsara mihitsy ny fiandranandranana, tsy tsara mihitsy zany. Frériana, toetran'ny Losifera io. Ka mila mitandra antsika. Raha vao olona mizaozao misehoseho ohatray dia efa mifavalo izay, mila mitandrina be tsika. Toetran'ny Losifera io toetran'i Jesosy dia manetry tena. Fa ny toetran'ny Losifera dia miandranandrana, tena hoe miseho mizaozao. Jerefy ilay antikristy ho avy, fa izay. Tena hoe izy no mahavita azy. Izay ilay antikristy ho avy ka mila mitandra antsika. Ka mitoetra antsika zany dia tena mila antsika tena hoe tsy manana toetra miandranandrana sy toetra miavinavina-po. Amen. Tokony tsy manana zany toetra zany mihitsy tsika rehefa miteny zanak'Andriamanitra. Satria Davida manambara tsara tsy zakako izy. Alléluia. Tsy zakako. Toetran'i Jesosy dia manetry tena, dia tokony hanetry tena isika. Jerefy fa ny tompo dia tena hoe manetry tena. Dia tsika ve dia tsy hanetry tena efa hiandranandrana sy avinavina-po. Ry havana, tsy ho tafiditra lanitra tsika. Tsy ho tafiditra lanitra. Fampianaran'i Davida tena goavana be mihitsy ka tena tokony hoe enontsika tsara ny fampianarana. 9, hijery izay olona mahatoky amin'ny tany ny masoko mba hitoerany ato amiko. Amen. Hitanareo? Izay ilay teny nambarako tery aloha. Izy zany dia fidiny ny olona hitoetra ao an-tranony. Alléluia. Izy no afaka satria sy mpanjaka araka ny teniko. Mpanjaka izy. Dia fidiny tsara ny olona miara-miaina aminy. Isika koa afaka mitandrina tsara ao tokantranontsika. Na mbola tsy mpino ara ny olona ao an-tokantranonao araka nambarako teo. Na mbola tsy manaraka ny tompo ary izy ireo. Dia tokony hijoro foana ianao ho modely. Fa tsy hoe lavo indray dia nanaraka ny ataony tao an-trano indray. Ry havana. Mijoroa tompoko. Rehefa ao amin'i Jesosy ianao. Mijoroa tsara mba tsy ho lavo. Satria Davida dia niteny mihitsy hoe hijery izay olona mahatoky amin'ny tany ny masoko. Amen. Olona mahatoky amin'ny tany no jereny masony. Alléluia. Olona mahatoky amin'ny tany no jereny masony.
Ny masontsika na jereny masontsika so dia mijery zava-poana anatin'ny réseau anatin'ny zavatra vaovao sotra izany. Mila mitandra antsika tompoko, aza mba latsaka amin'ny zavatra toy ireny, diovy ny masonao, aza mandany fotoana amin'ny zavatra zava-poana intsony. Be dia be ny korotana etsero, zavatra ataony fahavalo reny mba andaniantsika andro tsy ahitantsika ny tompo, tsy aonantsika amin'i Jesosy. Mila mitandra antsika, mila mitandrina. Ny andro andalovantsika ety ambony tany dia tena hoe kely sady fohy. Fohy ny andro andalovantsika ety ambony tany. Ary maro ny olona efa niala ety, tsy nanana fotoana akory nanantonana an'i Jesosy. Ka mila antsika manararaotra ilay fotoana ananantsika ety ambony tany mba eonantsika bebe kokoa amin'ny tompo, mba ho tafiditra lanitra isika. Aferiko indray-mandeha ny andiny fahenina hoe hijery izay olona mahatoky amin'ny tany ny masoko mba hitoerany ato amiko, izay mandeha amin'ny lalana marina no hanompo ahy. Amen. Hitanareo izany? I Davida mpanjaka dia izay olona marina ambarana eto no asainy zany miditra ao an-tokantranony amin'izy mampanjaka anazy dia ireny zany ny olona asainy zany manompo azy. Izany hoe na ny mpanompony ao an-tranony ara zany ao amin'ny Davida, na ny mpanompo ao amin'ny tranony Davida mpanjaka ary izany dia ambarany tsara mihitsy fa izay olona mandeha amin'ny lalana marina. Amen. Aleloia. Izay olona mandeha amin'ny lalana marina, ny mpanompo ao an-tranony Davida. Aleloia. Tsika manao ahoana? Manao ahoana isika? Mila mitandra antsika tompo. Andiny fahafito. Tsy mba hitoetra ao anatin'ny tranoko izay manao fitaka. Amen. Hitanareo izany? Tsy mba hitoetra ao anatin'ny trano izy izay manao fitaka. Okitsika hitandrina tsara, okitsika hiaro ny ara-panahintsika. Dia andiny fahafito ihany hoe tsy mba hijanona eo anoloan'ny masoko izay milaza lainga. Amen. Ry havana, aza mba mankasitraka lainga zany. Ny lainga anie ka fantatsika tsara fa mahavery any amin'ny afobe, any amin'ny Apokalipsy 2:20 afaka vakianao. Andiny 10:20. Dia amin'ny Apokalipsy 1:20 andiny 9 manambara momba ny amin'ny lainga. Ny lainga fotsy ny tompoko dia mahavery any amin'ny farihy afo mandrakizay. Amen. Ka eto i Davida dia miteny Davida fa tsy mba hijanona eo anoloan'ny masony izay milaza lainga. Amen. Mila tsika miova, mila tsika mitandrina, mila tsika tsy mankasitraka izay mandaindainga. Teneno, anaro izay miteny lainga. Teneno mihitsy. Ary ampafantaro fa mahavery azy izany. Mahavery azy izany. Mila mijoro isika. Mijoro ange Davida eto mijoro anie izy eto mazava be mihitsy zavatra ambarany. Tena hoe ambarany clair mihitsy hoe izao na izao, izao fa tsy izao, izao fa tsy izao. Tonga dia ampafantaro mihitsy fa marinona zany ilainy ao amin'ny fiainany, ao an-tokantranony. Aleloia. Ao amin'ny lapa iainany. Aleloia. Na ny mpanampy ary, na ny mpanampy satria izay hanompo azy dia olona marina. Aleloia. Tena hoe izay mandeha amin'ny lalana marina no hanompo azy. Aleloia. Isika manao ahoana? Isika manao ahoana? Andiny 9 farany dia hivavaka antsika rehefa avy eo. Aringako isa-maraina ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany. Aleloia. Jerevana eny nataony aringako isa-maraina ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany, mba hamongorako ny mpanao ratsy rehetra tsy ho ao an-tanànan'ny tompo. Amen. Fitiavany any tompo Andriamanitra dia tena hoe mandringana mihitsy izy isa-maraina hoy izy ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany. Satria tiany loatra ny tompo Andriamanitra antsika. Tiany loatra, tiany tsy hisy ratsy mihitsy ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Tiany tsy hisy ratsy mihitsy ao amin'ny trano iainany. Tiany tsy hisy ratsy mihitsy. Isika dia tokony ho toy izany koa. Tokony ho toy izany koa isika. Tokony ho tiantsika tsy hisy ratsy mihitsy ao amin'ny tokantranontsika. Izay no mahatonga antsika mivavaka ho an'ny ankonantsika. Izay no mahatonga antsika mangataka amin'ny tompo, amin'ny fiarovany tompo, antsika tsiraray avy ary hibebahantsika eo anatrehany. Ary itondrasantsika ny ankonantsika eo anatrehany ary ny olona hafa ihany koa.
ry havana tiantsika Jesosy, maminy isika. Mbola misy ny fotoana ahafahantsika miverina aminy. Mbola misy ny fotoana ahafahantsika manahaka ny nataony Davida. Aleloia. Manahaka ny ataony Davida, mijoro amin'ny fahamarinana, mijoro amin'ny toetra tsara. Mila antsika manao izay sitrapony Tompo fa tsy sitrapontsika. Hivavaka isika Tompo izay afaka mandoalika dia oka andoalika izay afaka mandoalika. Fa raha tsy afaka mandoalika moa ianao ny Tompo no mahita ny tsy fahasalamanao, izy anie hanasitrana anao raha tsy salama ianao ka tsy afaka mandoalika. Ka hivavaka antsika Tompo hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo mba ho tahaka ny Davida ny toetrantsika. Hianatra isika, hangataka ny fanahy masina isika mba hanahaka ny toetran'ny Davida, tsy hankasitraka izay ratsy intsony eo amin'ny fiainantsika. Ary tena hangataka amin'ny Tompo hanovany antsika, ary koa hanovany koa izay momba antsika tsiraray avy ny amin'ny ankonantsika koa ny Tompo anie hikasika sy hanamboatra an'izy ireo. Andoalika isika Tompo, tondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy. Hivavaka isika Tompo. Jesosy Tompo, indreto izay Jesosy nahazo teny mamy avy taminao Jesosy, teny mampahery Tompo, satria Jesosy mampianatra anay ny teny izay soratany Davida zanakao. Tompo malala izahay dia ratsy ary tsy mendrika Jesosy, tsy mendrika izay Tompo, ka ankehitriny Jesosy dia mangataka fifonana aminao izay tsiraray avy, mangataka famelana avy aminao Jesosy mba ho tohany Davida ny toetranay, tsy mankasitraka ny ratsy ary manda ny tsy fahamarinana. O Seigneur, tafinerinao izay tsiraray avy izay zanakao tonga eto Jesosy, mba tena aresy foana Jesosy ilay ratsy manodidina anay sy amin'ny fiainanay. Tompo i Davida mpanjaka dia nasany teny mihitsy izy Jesosy, fa ny ao amin'ny tranony Jesosy dia nany anompo azy raha Jesosy dia olona marina. O Seigneur, Tompo malala mamindra fo aminay tsiraray avy, mamelany elokay Jesosy, satria Jesosy impiry izay Jesosy no mbola mahita Jesosy ny faratsy ny hafa dia tsy miteny Jesosy indraindray. Ka mamindra fo aminay Tompo, amboary izay Jesosy, avaozy Jesosy ny sainay, satria te hiditra ny lanitra izay, te hody animinao izay Jesosy. Oka izay Tompo tena ho modely, tena ho fitaratra Jesosy, mba alain'olona tahaka Jesosy, fa tsy hakatahaka an'izao tontolo izao, satria Jesosy ny zavatra misy amin'ny vaninandro iananay Jesosy dia maro dia maro Jesosy ny makatahaka an'izao tontolo izao, nefa ny miteny hoe kristiana. O Seigneur, pitié, mamindra fo Jesosy, mamindra fo amin'ny zanakao tsiraray avy, mamela ny elokay tsiraray avy Jesosy. Tompo, mamindra fo amin'ireo zanakanao, mamindra fo amin'ireo zanakanao Jesosy izay tsy majoro tsara fa makatahaka Jesosy an'izao tontolo izao. Lasa manao foana izao tontolo izao Jesosy malala any amin'ny réseaux sociaux, amin'ny YouTube, lasa manaraka amin'ny fanao izao tontolo izao. Eny an-dalana eny Jesosy, amin'ny fitafiana, amin'ny fiteny,
amin'ny fiaina lasa manaraka fanazotozo Jesosy. Tompo malalao, satria tsy najoro tsara intsony, tsy fantatra intsony e kristianina, fa lasa kristianina sadasada Jesosy. O Seigneur, oky anao Jesosy amindra fo amin'ny zanakanao tsiraray avy. Mamela Jesosy ny heliko ny tsiraray avy ianao izay miverina aminao. Mamindra fo Jesosy amin'ny asany tananao. Jesosy Tompo, mamindra fo koa ny amin'ireo tsy mahajoro tsara Jesosy, ny amin'ireo reraka Jesosy. Maro be Jesosy ny reraka dia tsy mahavavaka intsony. Reraky ny fiainana amin'ny asa mandraikitra Jesosy dia tonga ao an-trano dia misakafo dia mikarakara dia matory Jesosy. Tompo malalao, ny maraina mifoa, tsy manam-potoana firekory ao ananaminao fa maika andeha hitady vola, dia lasa fahazarana Jesosy, voafatotry ny fiainana. Tompo, mamindra fo amin'ny asany tananao, mamindra fo amin'ny zanakanao isambatan'olona Jesosy. Mamela anay Jesosy, mamela anay. Ao koa Jesosy ny fiasan-doha anay tsiraray avy Jesosy. Mamindra fo aminay Jesosy. Oky ianao anadio ny sainay mba tena hijoro tsara izay. Diovy ny sainay Jesosy mba tsy hanay ny amin'izao fiainana mandalo izao. Mba tsy hanay Jesosy ny amin'ny momba anay sy momba ny ankonanay sy momba ny izao tontolo izao. Jesosy, mamindra fo aminay ianao. Mamindra fo aminay ianao Jesosy. Alao aminay tsiraray avy ny fanahina izao fiainana izao. Alao aminay tsiraray avy Jesosy ny fanahina Jesosy. Ianao Jesosy no afaka manadio ny fisainanay, afaka manadio ny momba anay tsiraray avy Jesosy, mba tena omendrika anao izay. Tompo malalao, vonjeo izay zanakao, vonjeo Jesosy izay zanakao, ka mindra zay tompony amin'ny teny Davida Jesosy izay novakiana teo Jesosy hoe raha oviana no tonga ty amiko ianao. Aleluia. Afaka averinao izany teny izany, teneno amin'ny tompo izany, teny izany zay teny Davida. Tompo, raha oviana no tonga ty amiko ianao. Tompo malalao, okinao hiaino ny teninay zanakao tsiraray avy amin'izao ora sy fotoana izao. Raha oviana Jesosy no tonga aty amiko ianao. Milanao zay Tompo, milanao zay Tompo fa tsy mahavita tena zay Jesosy raha misaraka aminao. Tompo malalao, enao no fikirinay, enao Jesosy no tazominay Jesosy, ka tano zay fa tsy mahantana anao, tano zay fa tsy mahantana anao ray malala. Enao no rainay tsara indrindra, enao no rainay masina indrindra. Mbola mamindra fo aminay ianao satria mbola velona izay. Eny Tompo, famindram-po sy fitsarana no ankalazainay ianao. Mitsara marina ianao raha io, mitsara marina ianao, tsy mba manavakavaka ianao, tsy mba mitsara diso ianao, fa marina ny fitsaranao. Ka mamela anay Jesosy, mamindra fo Jesosy ny amin'ny tsy fahatanteranay, mamindra fo Jesosy fa tsy mendrika izay. Oky ianao Jesosy,
ampitafy ny herinao aminay tsirairay avy. Oky anao Jesosy, anadio anay amin'ny ranao Jesosy, diovy izay tsirairay avy Jesosy, alao amin'ny fahazaran-dratsy ny tsirairay avy, sasao amin'ny ranao ny momba anay manontolo Jesosy. Alao Jesosy izay tsy novoleny tananao taminay zanakao. Ongoty Jesosy io, ongoty Jesosy io izay tsy novolenao ao anatinay. Okanao anala, anadio anay amin'ny ranao soa, sasao amin'ny rano soa izay Yeshua Masia, sasao amin'ny rano soa izay. Okanao anala ny fahakiviana, okanao anala ny fahatahorana, okanao anala ny fanahina, okanao anala ny tebiteby, okanao anala ny alahelo, okanao anala izay rehetra tsy novolenao Jesosy ao anatinay tsirairay avy. Amboary Jesosy, amboary zay Tompo, mba hafaly anao, ary mba ho faly koa zay Jesosy, mba ho afaka ody animinao rehefa tonga ny fotoana, rehefa tonga ny fotoana Yeshua, mba ho tafiditra lanitra izay. Ampianaro anay ny andeha tahaka ny Davida, ka tsy hijery olona intsony izay, fa hijery anao. Tsy hanaraka fanaon'ny olona intsony izay, fa hanaraka anao. Tsy hanaraka ny ratsy intsony izay Jesosy, fa hanaraka anao. Tsy hankasitraka ny ratsy intsony izay Jesosy, fa hankasitraka anao. Tompo, mamindra fo aminay, mambela ny elokay, mangataka ny famindramponao Jesosy, mangataka ny famindramponao. Diovy izay Tompo, diovy izay Tompo malalao, amboary izay, amboary ny fisainanay, amboary ny fisainanay Jesosy, mba ho toy ny fisainanao. Alao ny toetranay feno fiavina vonana, ny toetranay feno fiandranandrana zay zanak'olombelona, alao zany Jesosy. Ongoty zany Jesosy, alao aminay zany. Omeo an'ilay fonao zay Jesosy, mahay manetry tena, ambany dia ambany. Tompo malalao, okanao hisandratra ao anatinay, okanao hisandratra ao anatinay, ka ho hitany olona fa anao tokoa izay. Jesosy Tompo, mamindra fo, mamindra fo Jesosy. Mivavaka izay Tompo ny amin'ny tanindrazanay Jesosy. Ianao no mahita ny zavatra miseho ao tandrazanay Jesosy malalao. Ao Jesosy, reo abibiana, famonoana ankizy, famonoana olona, mony avy amin'ny fanompo-tsampy Jesosy. Mangataka aminao Jesosy. Okanao Jesosy ampitsahatra izany, midiran-tsehatra Jesosy, midiran-tsehatra. Okanao ampitsahatra Jesosy ny asan'ny maizina ao an-tanindrazanay. Okanao hiditra an-tsehatra Tompo, andefa ny anjelinao Jesosy, hiasa Jesosy, hiaro ireo olona Jesosy izay mijaly, miafina, mijaly Tompo amin'ny faratsy toetrany hafa. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy. Ao koa Jesosy ny amin'ny olana maro samihafa ao an-tanindrazanay. Mibebaka izay Tompo ho an'ny gasy manontolo, kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Mamindra fo Jesosy, amboary ny tanindrazanay, amboary Jesosy ny sain'ny tsirairay avy, mba hifankatia,
mba hitady ianao tokoa Jesosy, ka mba hitany, mba ho tany milaminy Madagasikara Jesosy. Mangataka aminao Jesosy, mangataka ny famindramponao Jesosy. Ny eran-tany koa Jesosy hoentinay eo aminao. Ny toerana izay misy anay tsiraray avy aty ampitan-dranomasina, Tompo, arovo izay zanakao tsiraray avy aty ampitan-dranomasina. Arovo Jesosy ao ambanin'ny tana mahirinao. Mila anao izay Tompo hiaro anay, na mivoaka na miditra izay Jesosy ny amin'ny toetra izay efa tsy mety intsony aty ampitan-dranomasina. Eo koa ny gera Jesosy izay efa manomboka etsy sy eroa. Tompo, arovo izay zanakao, naiza naiza no misy anay, naiza naiza no misy anay Tompo, arovo izay ao ambanin'ny tana mahirinao. Jesosy io, mila anao izay, mila anao izay Jesosy, mila anao izay Tompo. Mangataka aminao Jesosy, ho an'ny ankonany tsiraray avy izay manana ankohonana Jesosy, mivavaka izay ho an'ny ankonany tsiraray avy Jesosy. Oka ianao ampahery, oka ianao anavotra ny vady aman-janaky ny tsiraray avy, hikarakara ny ankonany tsiraray avy Jesosy. Oka ianao Jesosy hiditra an-tsehatra, anamboatra, anova Jesosy, anasitrana Jesosy izay tsy salama ihany koa ao anatin'ny ankonanay tsiraray avy Jesosy. Midiran-tsehatra Jesosy amin'ny tokantrano misy anay tsiraray avy. Ianao no Andriamanitray, Tompony Tompo sy Mpanjakany Mpanjaka. Ianao rery ihany no afaka manova sy manamboatra ary mamonjy Jesosy ny ankonanay tsiraray avy, ny asan'ny tananao. Apetraka eo aminao Jesosy satria izay dia tsy mahavita na inona inona Jesosy. Fa ianao Jesosy no mpamonjy tokana. Ianao Jesosy no lehibe indrindra, ka misaotra anao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy, ireo zanakao mbola nivelany vala Jesosy. Oka ianao Tompo, hitarika an'izy ireny, hitarika an'izy ireny Tompo, ody ao ambalanao. Oka ianao andefa mpiasa vaovao Jesosy, hikasika ireo zanakao ivelany vala Jesosy, mba ody ao an-tranonao ray io. Ireo zanakao mbola nivelany vala, satria ny teninao ray malala dia ny teny hoe mangatamy tompony vokatra mba defasany mpiasa. Tompo malala o, anangonana ny vokatra ao Jesosy eo. Oka ianao Jesosy, anome mpiasa, andefa mpiasa Jesosy, hitarika zanakao ody ao ambalanao. O Seigneur, misaotra anao, misaotra anao Jesosy, satria mino sy matoky izay ka efa tonina azo sady ka misaotra anao ray, misaotra anao ray. Fanay masina o, oka ianao ameno anay tsiraray avy eto, oka ianao ameno anay tsiraray avy amin'ny toerana misy anay, ny tokantranonay, ny ankonanay. Oka ianao ameno anay tsiraray avy, ny zanakao tsiraray avy eran-tany, feno ianao fanay masina, feno ianao mitafitafy izay, feno ianao mitafitafy izay fanay masina. Mila anao fatratra izay, mila anao fatratra izay. Ianao lay afo, ianao lay afo. Oka ianao ameno anay, oka ianao ameno anay fanay masina. Ianao lay fanay fiton'Andriamanitra velona, feno ianao izay, feno ianao izay fanay masina, feno ianao izay fanay masina.
Fais-nous yana Isaïe. Fais-nous yana Isaïe. Fais-nous yana Isaïe fanemasa. Okenomi no mitaf taf. Okenomi no mitaf taf fanemasa. Bila na ufatata Isaïe. Bila na ufatata Isaïe. Bila na ufatata Isaïe fanemasa. Okena wa mino nei. Okena wa mino nei fanemasa. Bila na ufatata Isaïe. Okena wa mino nei. Okena wa mino nei. Remplis-nous cet esprit des dieux. Remplis-nous. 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 Cet esprit des dieux. Okena wa mino nei. Okena wa mino nei. Niafno. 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 Fanay ny fifaliana. Fanay fifaliana. Fanay mpanolotsaina. Fanay mpanolotsaina. Feno ianao izay. Fanay fahendrena. Fanay fahendrena. Feno ianao izay. Fanay fiton'Andriamanitra velona. Feno ianao izay. Fanay fahazavana. Feno ianao izay. Feno ianao izay. Remplis-nous cet esprit des dieux. Remplis-nous. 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 Remplis-nous cet esprit des dieux. Remplis cet esprit des dieux. Remplis cet esprit des dieux. Tirina saradata shagarabada posho baradash. Tori saradapa shagarabada dosha barabadash. Kira saradata shabarabada kosha baradabosha barabis. Tiri doshe perikadata sharapata bosha dabash. Tarashekiri dasha korobodasha kadabara doshoka. Tiri kisaradasha kadabanadu kusha baradakasha barabadosh. Koro deshe kerebede kira dasha kabarabadokush. Korono deshe denabasha karabada kodobosha kidebaris. Tirikisira dasha karadasha karabosha baradis. Tirikisira dasha karabaradasha koporadabadashis. Keranabasha karabado koro deshe kirabarash. Tirisa karabasha kanadasha karobodokush. Turuke debisha berabede kurabasha dabash. Turukuta pashakada badakudoku dabadatasik. Tridasha karabada botto kashabarabado kushubarabedish. Trizirin sharara karabana kadabosha barabada kashabarabokush. Turukadesha kerabedekita shabarabado kushabarabash. Kirinabisha radatta barabasha karabado bosha barabis. Tarasana banda grabarabasha kadabosha kadabarabash. Tikirisa daratasha kadadasha kadabosha kitaboragidashis. Kiradesha kirabarakada kashabarakada bajakashosho. Kirishadada kashapakada kosho paragada kashaparadish. Tikita pashabarabata kosho parabashabarabashapadish. The Kuruta Bishikabina Kadabasha Kadabarabosha. Karasa Kadabara Kasharado Bush Kadabada Bosha. Torisa Dabara Kadabasha Kadabisa Badabosha Kadaba. Kirinda Rasha Kadabasha Kadabado Bosha Badabash. Karabashi Kadabiri Tesha Kadabida Bodoshak. Torita Bishikabira Kadabasha Kadabara Dosha Parada Bishika. Kadabasha Kadabara Kadabosha Kadabono Karabasha Kadaba. The sister Bakadosha Parakanta Shabaradaka Shakadabakotoposha. To Kurupa Shikira Kire Besharabadakosha Karabarata Shakarabadash. Kiridashi Giradasha Korobudo Korabesha Rabashakara. Kiridishi Giradasha Baradaka Shada Paragodo Boshatar. Kiridashi Kirabato Kusha Baragada Basha Paragadabash. Karabedeki Shedda Basha Karabado Kusha Karebeshakadash. Tirikidasha Karabara the daughter Padashi Karabadabush. Turukoporeta shada darsha karabara karabada kota baretasha. Keranabasha karabadasha porgedasha kerebedeshi. Kirisara datasha barakadasha karobodoko shaberadashi. Tirisha kadabasha kabaradosha baraberedasha karabadan. Keredeshi kerebidekisha karabadoko shoporogedasha barabarash. Terakesha baredakasha baradokota barasara kadabatisha kadabaris. Keredeshi keredasha da barro petesa paragadasho bara. Korese da patosha parabadeshi korobadeshi korobodabishi. Dirishara da sharabado koshora beregida basha karabarabosha. Korobosha da basha karabada kasha barabadekisa barabedasha.
Kiridesha barakasha da barabodosha barebidesha barabasha. To be redesha garabodosha barebidesha barabadakash. To padesha barabasha kudobosha barabadabashita. Kiridesha kirabato kusha barabidekisha barabashi. Kirisabasha karabato kusha baradebeshi kibarebideshu. Torushe berigira bashara badabashara badadesha barai. Kerebesere badakosha la dabasha kaberedasha keberebadasha. Torese bere garabasha do boroba shekira borobasha kiri. Kiridasha barabadasha barokosho borobadesha da barashas. Terese rete shara badabosho bedere barasha barabadokoshe. Tabora ke bashara bagadasha barabokka da bashaka da badasha baradashu. Kirishe berikasha baradoshe berebedasha baradasha. Kiridesha baradasha berebedasha la barabadasha barabashi. Tereta shi kerabasha karabashu bareshe berebeshi barasha. Kiridesha da besha barabasha do borokosha baradodesha. Teresha da bora da dasha gidebeketa karabasha barakoposa. Kinamadasha garabato koshoporo dasha berideshaka. Kirinabasha garabosha de beregidesha de boradesha karabalasiki. Tereshu bore gedabashara badabashaka do borokosho bokorabidesi. Kiribara dasha garabasho baredesha barabadasha. Karabonda dasha beredosho borokaresha rabadesi. Desi dasha garabando resha beda badasha dodo besi bedesis. Darsharada kasha paragadabasha barabada kosho borida. Terote shibireda shala posha barabanda jubarabedeshetu. Kireda shakarabasha barodosha berebedesha kerebedebosha. Bereda charabadosha bereda shabarabada kosha baradesha shuba. Paranda shabaradosha beredisi durdi pisha barabadosha bara. Paranda shabaradasha krobeshe beredeshi kori dashibira. Korisha bara kasha da doshe bereda kasha da baradasha. Kireda shabara kadoshe beredasha kedobore dashe kyobo. Kore posha baradasha baradosha baradeshe kida badasha baradasho. Kireda shabarada shabaradasho berende bisha barabadasho. Berika shabaradasha kadabodosha barebidesha. Berese kedoshe kida badasha dobaresha bedekishi baradasha. Tarike shapiketo robosha baredeshe barabadasha barabada. Kiradasha da dosho boroko da paseke da badasha da barashaba. Terike rabasha baradasho berida bashabara. Toro imbedeshe bereto ushe bedesha baradasha barabadasha baradosh. Kiredasha barakadabosha badabasha. Kore deshe kirebe koshe kirabada. Kerebasha barabodosha baradebeshe darabasha barada. Korin badasha garabarabosha baradesha barabadash. Kominda dasha barabadosh. Oh Seigneur, merci Seigneur, merci Jésus. Sautana utubu, sautana Yeshua Mashiach, sautana Yeshua Mashiach. Inaule tupu ni tupu si panzaka ni panzaka. Inaule tupu ni tupu le panzaka ni panzaka. Tu es le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Alléluia, alléluia. Reshitoshe peredasha kadabasti kidabosh. Kireda sharabatta kashabarodosh paredis. Iresha barabash duborobosh. Miakua kiwa na tianao. Makua kiwa na tianao. Manduru tani satu punai tiwa tianao. Manduru tani fisora ni wana tianao. Miakua kiwa na tianao. Manuta ni satu punai tona tiana. Kore shibere dasha kadadasha barabadasha brodush. Kire deshi daradasha dadadosho barabadabashi. Kore deshi dedadasha barabaras. Paradasha koborome dadabashi desh. Konanabasha daradakasha baradosho baradosh. Kire dasha daradosho barabadash. Bideshe kanabatusho barabidosho bidisis. Kiredasha rabarabosh.
Perenasha kadadosha beredebeshe kadabratsha barabesh. Misaotra anao tompony. Misaotra anao Yeshua Masia. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay tompony tompo. Ianao ilay andria ny fiadanana. Andriamanitra mahery. Rainy mandrakizay tory. Ianao ilay mendrika hoderaina. Misaotra anao Ray malala ny amin'ny fotoana teto. Misaotra anao. Mankasitraka anao. Midera anao. Mankalaza. Ny voninahitra ho anao Yeshua Masia. Ny voninahitra ho anao Ray malala. Ho anao mandrakizay doria izany. Misaotra Ray. Aminaranao Jesosy no ametrahako, ametrahanay zanakao tsiraray avy. Izao fotoam-bavaka alina izao. Saotra fanahy masina namany. Saotra fanahy masina nampafantatra. Saotra fanahy masina ny amin'ny vavaka tsy haitononina. Saotra fanahy masina. Saotra Ray malala. Saotra fanahy masina nameno anay. Nameno anay ny tobatobaka. Eny. Nameno anay ny tafotafo ianao. Saotra fanahy masina. Saotra Ray malala. Saotra tompo malala. Saotra anao. Mankasitraka anao. Midera mankalaza anao. Misaotra Ray. Ny voninahitra ho anao. Ny voninahitra ho anao. Mandrakizay dory. Mandrakizay dory. Mendriko miamboninahitra ianao. Mendriko miamboninahitra ianao. Alleluia. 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 Amen. Saotra Jesosy. Saotra ny tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka teto ary saotra nareo koa ny ara-vavaka tamiko eny nanatrika antsika ny fanahy masina. Sorantsika ny tompo satria tia ny tompo isika zanany. Namangy antsika ny fanahy masina ary mety nahatsapy ianao tany amin'ny toerana nisy ianao ny fanatrehan'ny fanahy masina. Tonga ny fanahy masina tena nafana menao antsika izy. Engany eka nahavoaray koa ianao tany amin'ny toerana nisy ianao tany. Ry hava maralao amin'ny tompo. Zay tompoko ny fotoanan'io ka mahery izatrany mbola afaka manohy ianao raha ohatra mbola afaka manohy mivavaka dia voninahitra ho an'i Jesosy tsika irery ihany. Dia tahiny tompo daholo indray eo. Veloma tompoko. Amen.